Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia ankapalenina indray no anorana anao ny mety ho toetry ny andro any alakamisy sy ny zoma sy ny sabotsy ho avy izao. Andro somary mafampana antsika amin'ny ankapobeny, somary nangatsiatsiaka nisongadina ny antsika tany amin'iny farany atsimon'ny Nosy iny raha tamin'ny anio ity sy tamin'ny omaly. Hiakatra tsikelikely kosa izany any amin'ny 3 andro manaraka. Ny rotsak'orana kosa dia azo lazaina fa hisitraka an'izany amin'ny ankapobeny raha ny tombatombana ny aty amin'ny afovoan-tany sy amin'iny tapany avaratry ny Nosy, aty amin'ny afovoany andrefana iny amin'ny ankapobeny, any amin'ny zoma mankany amin'ny alahady any ho any indrindra indrindra. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany mahakasika ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina izao dia Misy aloha izany ny orana aty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany mahazo an'i Atsimo Atsinanana iny ka hatraty amin'ny Analanjirofo. Somary mandran-drahona aloha ny iranatsanan'ny afovoan-tany, misy tandrifin-drahona miserana aty amin'ny morontsiraky ny Diana sy aty amin'ny Analalava aty, ny ankoatra izay kosa dia mibaliaka ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia mitoetra hatrany ny orana ho an'i Diana Sava aty amin'ny iranatsanan'i Sofia mahazo an'i Ambatosoa sy Analanjirofo ny faritra Alaotra Mangoro, Ary ny faritra atsinanana. Ny alina kosa no hisy tandrifin-drahona aty amin'iny Analamanga, ila-ratsanan'i Analamanga sy Vakinakaratra iny, ary aty amin'ny Vatovavy aty. Ny ankoatr'izay aloha dia mbola ho maina tanteraka hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny tombatombana ho an'ny maripana ary raha ho an'ny rahampitso alakamisy dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 30 mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Vokatr'izay orana izay moa dia Somary latsaka 24 ka hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanana, morontsiraka andrefana kosa dia 29 ka hatramin'ny 34 degré Celsius. 37 mafana indrindra manerana ny Nosy ho an'ny rahampitso any Maevatanàna no ahitana izay. Ho an'ny zoma kosa indray, araka ny hitantsika ny tolakandro moa no tena misy izay orana izay dia tombatombanana hisy orana raha ny alina, somary taraiky kely izy raha ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany amin'ny ankapobeny. Ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana ho an'ny faritra atsinanana sy Ambatosoa sy aty amin'ny manodidina ny lalanjirofo aty dia misy orana ihany koa ny tolakandro mitohy ny alina. Toraka izany ihany koa dia manorana aty amin'ny Betsiboka, Mahazo Sofia sy Sava sy Diana iny. Ny maina izany dia aty amin'ny andrefana amin'ny ankapobeny sy ny atsimo andrefan'ny Nosy ary aty amin'ny atsimo atsinanan'ny Nosy aty. Raha ny maripana voavinavina ho an'ny zoma moa dia 27 ka hatramin'ny 30 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 26 ka hatramin'ny 28 degré Celsius ary 30 mihoatra ny morontsiraka andrefana. Misy any Mahajanga kosa aloha ny mafana indrindra manerana ny Nosy ho an'ny zoma 37 degré Celsius. Amaranana izay toetry ny andro izay dia ho an'ny tontolo andro sabotsy indray. Ny ora tandrifin-drahona mety hanakotroka izy amin'ny faritra sasantsasany no somary misongadina. Aty amin'ny ilany asany afovoan-tany izany dia vinavinaina izay oram-baratra izay. Dia toraka izany ihany koa aty amin'ny amin'iny ampahatelony avaratry ny Nosy sy aty amin'ny afovoany andrefan'ny Nosy manontolo iny. Maina hatrany aloha aty amin'ny afovoany andrefana sy atsimo andrefana aty amin'ny atsimon'ny Nosy aty ary ny ilany andrefan'ny afovoan-tany. Raha ny maripana voavinavina raha ho an'ny sabotsy dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 30 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, manodidina ny 28 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana, 29 ka hatramin'ny 33 any amin'iny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny, mafana indrindra any Mahajanga, 36 degré Celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao ary amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.